Hafaliana hatrany no androsoanao anatin'ny tokantranonao amin'ity alina ity amin'ny alalan'ny fandaharana météo manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompovavy. Noho ny fisian'ity andian-drahona lehibe izay hitantsika tao avaratr'i Madagasikara ity dia manjombona ny andro amin'ny faritra iny ary misy orana ihany koa. Mikisaka miakandrefana hatrany izany andian-drahona izany. Mahazo vahana ihany koa etsy andanin'izay ny tsioka avy atsimo atsinanana, indrindra ny amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara iray manontolo iny. Ho mafimafy ny tsokoan'ny rivotra any avaratra sy ny any amin'ny morontsirak'i Taolagnaro any. Dia toy izao manaraka izao ny mety ho toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hisy ny orana malefaka any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy iny, mahazo an'i Sava sy Analanjirofo ary Atsinanana. Hanerika manify kosa any Alaotra Mangoro ary andrahona ny andro ny aty amin'ny morontsirak'i Melaky ety. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana ny any amin'iny faritra Sava sy Analanjirofo iny. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any avaratra andrefan'i Madagasikara, izany hoe raha ny marimarina kokoa dia any Nosy Be sy Sambirano any. Andrahona ny andro any Alaotra Mangoro ary hibaliaka be mihitsy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana indray dia somary mbola hangatsiaka ihany isika ato anatin'ny 3 andro ho avy fa hafana ao aorianan'izay. Ho amin'ny rahampitso maraina dia 8 hatramin'ny 12 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny amin'ny faritry ny morontsiraka dia 18 degré celsius hatramin'ny 20 eo eo fa ny morontsiraka andrefana manodidina 18 hatramin'ny 22 degré celsius. Hifantohantsika indray izao ny maripana ao amin'ny rahampitso tolakandro, 34 degré no mafana indrindra any Antsohihy sy ny faritanin'i Mahajanga any, indrindra ianareo izay hiala sasatra amin'ireo faritra ireo. Ny aty amin'ny afovoantany kosa dia manodidididina ny 21 degré celsius. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris, Milan ary Johannesburg sy Maurice. Hanorana tandrifin-drahona ny faritr'i Comores, raha hakotroka izany ao Bangkok. Hibaliaka be kosa ny masoandro ny faritr'i La Réunion. Dia iny no mamarina ny météo-ntsika ho amin'ity alina ity. Mametraka ny mandra-pihaona ho amin'ny rahampitso.